Ny gnan'ny président Zafy anie mazava e! Mbola tamin'ny voalohany tery amin'ny CCI Ivato dia efa napetrany io hoe andao aloha isika satria asagna aloha ny CNR. Sady hagnazava koa aho eto hoe le fivorian'izy sivy anie samby nanao fampihavanam-pirenena igny e! Fandaminana no nataony eny hoe hirosoana amin'ny fampihavanam-pirenena. Apetraky président Zafy io hoe satria iny ato alohan'ny hidina. Tsy tsara ozy raha ohatra ka mihidina ny ffm eto asika ankilany asika nefa samy la ara-dalàgna ny ffm ny ara-dalàgna ka ahoana ny hidignasika hanao fampihavanam-pirenena any amin'ny faritany nefa ny ffm ara-dalàgna eto raha vao aloha ny ffm dia asangana ny CNR dia io CNR io zany no omena mandat Misy tena mazava tsara no asa nataona agny. Fa amizao anie olo tsy ara-dalàgna zany raha ohatra ka mbola misy an'i ffm nandeha hidina am faritany. Asangano aloha ny CNR. Rehefa misangana ny CNR dia ny CNR zany no manendry an'le olo andeha hidina am faritany miaraka am ffm, ffkm. Zay ihany no angatahan'ny président Zafy e, raha mazava ara-dalàgna tsara. Fa ny ao am fitondrana zany. Ny ny ao amin'ny présidence miteny hoe aa tsy ravasika ny ffm satria araka araka lalàna lalàmpanorenana io dia miteny président Zafy zany rehefa ffm agnatin'ny lalàmpanorenana zany dia ekenareo fa misy koa agnatin'ny lalàmpanorenana tsy ekenareo na ny fanendrena ny premier ministre io dia agnatin'ny lalàmpanorenana io ekesika ihany na asika aza Sy ny fete ny 11 décembre ny république. Lalam-panorenana daholo zany. Amin'ny président hafa ny mazava e. Be dia be zavatra agnatin'io lalam-panorenana io e. Sa zay sika. Fa rehefa andrafagna FFM ahasoa ny firenena zany dia sekesika hananganana CNR.